Tiako sipa midorororo be io ve dia tsy fantatra hoe ao aoriana ao ilay olona. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Lety. Tsapanao ve iny fotoana iny rehefa le sendra ianao irery mijery film irery ao an-trano an, ny andro amin'io efa maizina mazava ho azy an, dia hatreo amin'ilay ianao eo ambony fandriana ihany ianao mizesta hoe tsy iray nitetaka fa aza atao tratran'ilay poritra te hipipi, dia amin'io ao anaty chambre nareo tsy misy pause, tsy maintsy midina na ianao an, tsy maintsy manao parcours du combattant izay ianao vao tonga any amin'ny WC, ny maraina ianao raha mandeha ho any amin'ny WC an, tsy mahatsapa mihitsy hoe lavitra be iny lalana iny, fa rehefa alina toy izao an, ka ianao irery mamakivaky an'iny lalantsara iny an, dia ohatran'ny hoe miaina tanteraka ao anatin'ilay film nijerenao teo. Hay dia rehefa sendra tonga ao WC iny amin'izay ianao dia ilay voalohany aloha tsy mety tonga mihitsy ilay pipi nefa ny anao teo tena farak'izay tena poritra be. Mandra-pahavita ny pipi anao dia henonao daholo ireo karazana feo kely be dia be, hatramin'ny feona gadradraka eny ambony tafontrano, totozy kely mitsiriaka, dia ny alika mivovoa rehetrarehetra eny an-tokotany any. Aza rain-tetaka ihany. Hay, tsapanao ve izany?